fa tsy afaka miverina amin'ny tsiry izay navokany kosa ny fitsarana manokana amin'ny sanany fifidianana raha ny nambarana Andriamatoa Imbika Nakle Pahalalana no sady mpanolo-tsain'ny Premier Ministre Omer Berziki ihany koa ny nandrafetana ny CES hatramin'ny voalohany mihitsy hoy ny nambarany no fitsinety. Ny CES aloha dia mazava satria mbola mazava tsara fa ny décision CES irrévocable. Mazava ho azy fa dia izy tsy andeha hisy ka andeha anala-barakatena hoe sady tsy anara-dalàna no ilaza amin'olona hoe diso zahay tamin'ny décision-nay efa azo andeha ihany fa tsy maintsy hitazona ny heviny ihany izy. Ka fiverako an'io aloha zany ilay fomba fanaovana CSR tamin'ny voalohany mihitsy no efa tsy mety. Ny fomba filazana hoe ny CES dia chambre anatin'ny haute cour constitutionnelle ary ny président ny CES de droit président ny haute cour constitutionnelle izay mihitsy heveriko fa dia zavatra efa tsy mety satria ny conception tamin'ny voalohany anaovana CES azadiny fa voalaza tamin'ny diniky natao tamina tongavana tamin'ny feuille de route dia miova daholo ny composition ny institution rehetra na gouvernement zany na ny parlement zany na ny sénat tokony miova daholo tokony teo amin'ny haute cour constitutionnelle nefany dia ny katso satria tsy nanaiky an'izay zany ny tonga tambony tany tsy nanaiky hoe anovana ny olona ao anatin'ny haute cour constitutionnelle efa fa tapitra daholo nefa ny mandat efa tamin'ny 2009 dia efa tapitra ny mandat ny haut conseiller amin'ny haute cour constitutionnelle dia tokony institution vaovao mihitsy ny CES fa tsy misy fifandraisany amin'ny haute cour constitutionnelle kanefany no natao ny lalàna nefany natao ao anatin'ny haute cour constitutionnelle vomanomboka teo zany dia efa mipetraka problème de crédibilité ka dia ce qui devait arriver arriva io zany zava-misy amin'izao fotoana izao.